Tafahoana soamatsara eto indray isika dia atolotra isan-tokantrano ny arahaba finaritra. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany dia hojerentsika. Andian-drahona manify ato amin'ny faritra amorontsiraka afovoany atsinanana ary front iray nandalo tato atsimon'i Madagasikara izay nanome ny andro mitanin-korana. Nandrafitry ny toetr'andro androany dia ny ala izay malefaka sady efa tsy marin-toerana. Ny mety ho toetr'andro rahampitso alahady maraina ary dia hisy ny orana malefaka any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Andrahona kosa ny andro any amin'ny faritra Menabe atsimo andrefana, Androy sy Anosy ary amin'ny faritra atsimo atsinanana. Ny faritra sisa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia tsara efa miomana amin'ny aro orana ireo izay mipetraka any amin'ny faritry Melaky, Bongolava, Vakinankaratra, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary aty amin'ny faritry Ihorombe sy Anosy aty fa dia ho avy ny orana tandrifin-drahona rakotroka amin'ireo faritra ireo indrindra ny takariva. Aty amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo kosa dia mbola hisy ihany ny orana malefaka fa ny faritra sisa hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny maripana ho amin'ny rahampitso maraina indray ary dia somary hisy fiakarany kely raha oharina amin'ny androany ny maripana ho amin'ny rahampitso fa dia ho 11 degré celsius ohatra ny Vakinankaratra ary 14 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra ilany atsinanana dia mahatratra 19 hatramin'ny 21 degré celsius, ny ilany andrefana dia 22 hatrany amin'ny 24 degré celsius. Ny maripana ny tolakandro indray kosa ary dia hisy fidinany kely raha oharina amin'ny androany, indrindra any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny, mahatratra 26 sy 29 degré celsius izany. Any tapany avaratra kosa dia mafana hatrany, mahatratra 33 degré celsius hitantsika any Maevatanàna sy any Mahajanga any, ary isika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 24 ny ambony indrindra ary 22 degré celsius ny ambany indrindra amin'izany maripana mafana izany. Ho an'ireo nosy manodidina antsika, ny tanàna lehibe aloha dia norana malefaka any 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 Milan, fa any Paris sy Johannesburg kosa dia hifandimby hatrany rahona sy masoandro, ao Nairobi sy Bangkok moa dia andrahona be ny andro. Ny nosy manodidina antsika indray dia ho avy ny orana malefaka koa any amin'ny faritr'i Port Louis, any Seychelles dia hisy ny orana tandrifindrahona malefaka torak'izany any Comores fa ao Saint Denis ao dia ho tsara tokoa ny toetr'andro. Izay no azonay natolotra anareo androany. Mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.